Fiangonana Papa. Fantatrao ve izay toerana? Any Russia, any faritanin'i Tver, any tanàna kely Torzhok. Nandry ny tany Rosiana ny fiangonana lehibe sy tsara tarehy iray. Ny fidirana ao amin'ny fiangonana dia any ambanin'ny haavon'ny arabe, mila midina ianao mankany amin'ny varavara-mialoha. Andeha hojerentsika avy amin'ny lafiny portico mahazatra misy andry. Ny varavaran'ny rihana voalohany dia eo amin'ny haavon'ny tany. Vitsy dia vitsy no hita maso ao ambadiky ny zavamaniry. Miandry avy any amin'ny lafiny mifanohitra amin'ny fidirana izahay, izay misy ny fitoeram-pivavahana. Ny sisin'ny varavarankely ambany indrindra dia mifanaraka amin'ny tany. Nahoa ny Rosiana no nanorina ny fiangonan'ny Papa tao amin'ny tanàna kely any amin'ny faritany? Ary avy eo dia nafeniny izy. Sa ve ny fiangonana mihitsy no nadina an-tanety?